Mitondra faty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatrana Saina. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Niaraka tamin'i. Sinez. Faly, Aina Ranaivojaona. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Andrika. Nanatontosa, maningotra. Mitondra faty. Tena rasoa izany tazako ery ampita eo izany letia e! Andraso eo klaxonena e! Hay! Iny fanilika ery sady tany. Ahoana letsy Raseta? Iny aloha no dinjahanareo bainina e! Sûr mihitsy hoa! Dia ahoana letia ny fandehany e? An? Tsisy ambara letsy e! Zao mirenireny zao sisako. Aiza kosa lesy e! Ary inona aloha no ataonareo eto miaraka amin'ity maoty ity e? Mba mikandrakandra kely lesy bainina, hain'lah ihany fa tsy mikandra ny zotra nasionaly izao dia tsy maintsy mba miketrika zavatra hafa atao tsika e! Manao taxi moto indray aloha mandrapaha e! Kôzy mihitsy! Ary nareo anie zany milamina be raha zany e! Aiza kosa ry bainina a! Zay lty tsy manana zavatra atao a! Nareo mba manana moto azo ampiasaina fa zay tsisy atao dia midorororo fotsiny ko! Eo fa tsy pazaka lah rehefa metimety ny tsenako e! Sûr mihitsy lesy a! Fa hatramin'izao nge lesy mbola tsy nahita kil ny tena na dia iray aza e! Eto koa nge lesy be loatra ny ady vahantsika e! Marina aloha izany e! Za zao eto dia efa mahita fa bobaka be nareo ko! Tany lamy izany ary ko! Fa zany letsy eo ihany a! Hay ahoana ty? Ohatran'ny mampatahotra ny momba ny bain'i Razoto ao a! Fa ahoana ty Rasoja a? Namangy tany aho omaly maraina fa ratsiratsy ny tany. An! Sady efa nivaro-maitso sy mahia be lery nefa tsy misakafo mihitsy anie e! Zany ve lesy? Eny hoa! Ary sao dia mba corona ihany ary ny mahazo an'i lery izany e? Hum! Hajao ihany aloha lesy le elanelana iray metatra sao dia mitondra avy any aminy ihany koa ialahy ty ka! Marina e! Elah lesy aza miteniteny foana fa tsy. Potiky ny toaka sy ny sigara hono ny avokavok'i lery araka ny nolazain'ny dokotera dia potika koa anie ny vavoniny e! Zany ve lesy? Humm! Tena tsy hateza intsony izany ko! Ary ny tena loza ange lty ka hoe raha sanatria ho faty lery dia hisy hilaza indray fa hoe matin'ny corona dia mety ho very faty aty e! Huh! Ka zay indrindra ko! Elah koa ange lty tokony hamangy anazy kely ihany e! Tsy tokony hanary an-dRazoto zany mihitsy ika mitsam! Sa elah matahotra corona? Tsy mba resaka fotsiny letsy ny ahy iny bainina fa za ve tsy ho any rehefa malalaka? Aza matahotra elah e! Ka zay mihitsy ange hoa letsy e! Hain'lah ihany ny fiarahana tamin'i lery. Sola ve niaraka de rasta vao hifanary letsy? Marina mihitsy zany bainina. Ka lery koa nge lesy tsy hoe mandatsa azy aho fa efa bainina be io nge lesy de mbola tsy manaiky an'le mademoiselle tavoahangy mihitsy hatramin'izao ko. Hitan'lah ihany ireny tamin'ny anniversaire an-dRazoto ireny ko. Izy aloha de zay mihitsy e. Zay nge hoa. Fa ahoana tokoa aloha raha mba asian'lah beksa kely ihany aloha ny bandy e. Elah zao ny ohatry ny efa mba matavitavy mihitsy ko. Zay elah zay Rasoja a. Efa hoe mbola tsy vaky love aho zao aho hatramin'izao hitan'lah zao io ko. Zao e. Rahariva ialahy antsoiko dia miaraka tsika mitsam rangahy. Sa tsy marina izany? Tena matotra ialahy miteny an'izany? Eny hoa, ohatray le. Hay, entina am-bavaka ary dia matoky an'lah a. Ok bainina. Ry rahalahy sy anabavy ao amin'ny Tompo, nahoana nareo no miraviravy tanana e? Nahoana no kivy amin'izao areti-mandringana izao? Efa voalazan'ny Baiboly anefa izany zavatra izany, ry havana ao amin'ny Tompo. Miantso anao ny Tompo androany. Ny Tompo raha miantso tsy mametra anao hanaja ny elanelana iray metatra satria dia akisisika be izany fanatonana ny Tompo izany. Koa aza mangatak'andro ary ianao fa tapaho ny hevitra. Na tsy mivoha aza ny fiangonana dia aoka tsy atao ambanin-javatra ny ampahafolon-karena sy ny fanatitra satria arakaraky ny hahafoizanao be amin'izany no hahavoavonjy anareo. Efa tonga aty akaikinareo ny mpanompon'Andriamanitra hanangona an'izany rehetra izany ry havana ao amin'ny Tompo. Manana aretina ve ianao? Manana olana ve ianao? N'inon'inona zavatra mangeja anao sy ny fiainanao dia manatona fa ho afahana ianao. Mpilalao ody ratsy, mpamosavy mpivoaka alina, mpampirafy sy mpimamo ary mpamono vady, tsy mety mahita vandy, manonofy ratsy sy manonofy manambady amin'ny alina, ampihorohoron'ny devoly amin'ity areti-mandoza corona coronavirus ity. Manatona fa hivavaka ho anao aho. Hanafaka anao amin'izany rehetra rehetra izany. Azafady tompoko. Ah, manana olana angaha ianao ry nenibe? Eny tompoko. Lazao ara fa mino anao amin'ny Tompo. Hay ianao no Tompo aminy? Tsia tompoko. Tsy za velively no Tompo fa iraka avy aminy aho ary hitory vaovao mahafaly sy fanasitranana aty ambany ravinkazo aty. Hay ve e! Izao ny olako ary e! Mino anao ary nenibe. 86 taona aho izao ary mba maniry mafy ny hanambady sy hiteraka. Moa ve misy azonao atao ny amin'izany? Eny tompoko. Andriamanitra efa naneho ny voninahiny tamin'ny mpanompony tany aloha be tany. Fa mialohan'izany dia izao aloha ry nenibe a! Eny tompoko. Efa nanatitra ampahafolon-karena sy fanatitra ho an'ny Tompo va ianao? Ah, tsia tompoko. Eh! Mila antoka aminao Andriamanitra e! Manomeza dia omeny anao ny Tompo. Izay manome be dia mbola omena be mihoatra noho izany. Fa izay manome kely kosa dia na ny kely ananany aza mbola ho esorina aminy. Nefa mbola tsy tara ry Nenibe raha izao aloha vao tapa-kevitra. Ah, dia inona ary tompoko no tokony hataoko? Amiko daholo ny fanananao dia andeha hanaraka ahy hoy ny Tompo e! Maninona? Tena angaha adaladala? Angaha izy ireo efa nanana tsy nisasarana? Ka sarotra ho an'ny mpanankarena izany hiditra ny fanjakan'ny lanitra izany e! Marina fa tsy niteraka, tsy manana an'iza n'iza kanefa ananako ny tany midadasika, ny omby amim-bala, ny vola amim-bata, ny trano be soa, saingy tsy ho vitako kosa ny hivarotra an'izany rehetra izany ry lekely ity a! Iza koa no mahita sao mba ianao mihitsy no te ho fetsifetsy eh! Lasa fa resaka mandany andro ny anao ka. Lety e! Tena lasa le rabovy be nefa saika nety ihany ny mitantana a! Aleo rangaha arahana izay misy an'iny e! Iza no mahita sao mba atsangano ho zanany aho dia mandova an'izany fananam-be an'izany. Nanahoana ny fahitan'i Lahandrabainy Razoto tany ity? Tena KO io ry Bainina. Tena tsy manakivy an'i Lery ity e. Aa! Ao aloha sady ampio ihany aloha ny veran'lah e. Aza miafiafy koa lesy amin'ny tsako fa mba netinety nge ny tsenantsika androany e! Sur mihitsy lesy Raseta a! Za nge efa nikaozy an'lah e! Elah ty lesy Raseta bande milay a! Za lesy lazaiko amin'lah Raseta a! Tsy mitsahatry mitondra am-bavaka an'lah mihitsy aho amin'io taxi taxi moto ataon'lah io! Merci lesy bainina milay elah e! Ka zao nge izy io e! Hitan'lah? Sendra nampivady manan-katao izay aho tamin'ny maraina dia nataotaoko ry zareo e. Andeha hamonjy fandevenana any Ambaikano hono dia tsy maintsy ary nenjaniko araka faran'izay zoko ny saraniko. Dia nitsipatsipazako kely fotsiny ry zalahy polisin-dalana dia nilamina lesy bainina ny sera. Tsara mihitsy lesy ny fatao amin'ireny. Tena tsara lesy ilay toaka sa ialahy tsy mahatsapa a? Milay, milay hoa. Fa milay kosa izany a. Fa izany ataon'lah izany kosa aloha ilay hoe manararaopaty sa tsy izany ity? Ny fahorian'ny sasany ifalian'ny sasany e. Ohatry ny efa katy sady ange ialahy izany Rasoja e! A! Ialahy koa raha jereko. Aiza koa lesy a, ialahy koa ss. Nefa jeren'lah fa ny revy reto mbola tsy misasaka fa vao manomboka. Zao no teneniko an'lah. Tsisy miala izany eo a! Tsisy miala izany eo lesy Rasoja. Mandeha ny mandavy, zay ny kôziko amin'lah. Sura mihitsy lesy. Ty aloha domo kely lesy ny verako. Mara za baina, tairo. Fa ahoana toa tsisy matosy ato zany e? Ah, asivo matosy rangaha fa ohatran'ny mangina be izy zany a! Aiza le matosy e? Mangina fa miafina ange tsika no ato baina. Tokony asiana kala. Eny olona aloha. Efa hoe tsy mahazo misokatra tsony ny bar fa mampisy corona lty bainina. Oay lety e! Eny oa! Misy olona zany ry kala, misy olona zany mandondona zany. Aza mihanahana akia ry chérie manja kely a! Nana sokafy. Oay lety e! Tora, torazoto? Eny tokoa, fa ahoana lty e a? Zany aloha no tinjahanareo mitsam e! Ok lesy e, milay elah, milay elah. Firy nataon'lah ty e? Fa ahoana ty ry bainina a? Tao kobonareo ny vovonay mitsam le ty e! Ka nanontany olona aho! Lisany ary reto efa katry daholo. Aiza, tsisy mbola katry. Fa zao letsy ry zalahy. Ahoana ty, eh? Tena lasa letsy Rabainina. Ah ah? Mandrindra tsara. Zany e. Oka lesy. Zany hoa. Lasa tamin'ny maraina teo lery e. Nitady kosoma kely na 300 tamiko lesy lery de lasa. Grave zany baina. Mampamangy akia ry mademoiselle tavoahangy a. Izay sisa ny kôziny farany de niakatra ny masony e. Tena courage lesy elah. Courage elah. Courage elah baina. Aza misosoka alahelo intsony lesy e. Aleo lesy io botra kely io lesy raseta atao solon-dranom-bo- ranom-boina moa ranom-boankazo zany sa voadranomaso tsy masaka ho an'i lesy. Marina izany tsy? Sûr e. Sûr lesy e. Tena leo tokoa rangahy mamono eritreritra sady mba ho fanaovam-beloma farany an-dRabainina. Tairo mihitsy, tairo. Ao, reo lesy ny tsaky de mazotoa elah bonhomme. De zao a, tsika courage foana tsika, sa ahoana a? Ok letsy e. Zay mihitsy, zay. Ah, dai. Ahoana? Ahoana? Dai, ao tsara izy izany ka. Ny Andriamanitritsika dia Andriamanitry ny fampiononana. Dia ahoana izany lery ry bainina a? Tsy lazain'ny zalahy fa corona dia taraiky aty bainina tsy misy trapasatrasatra. Ka eo indrindra letsy tsika izao a. Mbola tsy misy mahafantatra hoe jingy lery fa afenina mihitsy. Tadiavin'ny fianakams entina an-tsokosoko any Ambahika ihany mantsy leriko. Aiaiaiaiai, aby zao tanàna mamay be zao ve ty zany ry bainina? Ok tsia. Hum. Tsy maintsy itadiavan-kevitra letsy e! Dia ahoana e? Hein? Ary efa nisy kôzy reko tamin'izay anabavin-dRabainina ngetroka be izay aza fa hoe anakaramany 3 tapitrisa hono no mitondra azy mody any. Maninona tsara? Zany e! Ataovy resaka misy volam-bava bainina fa tsy. Tena kôzy zany e! Matotra ve lahy? Zao. Matotra zany e! Sao dia tokony ho entina amin'ny taxi moto an'ilay zalahy ty letsy le zany. Andao rangahy petahana zany zalahy sa ahoana a? Eny hoa letsy, tonga dia samy manana tapitrisa iray avy tsika telo mitsam ange amin'izany e! A? Misy fepetra ange letsy le izy e! Atao tonga any tsy misy mpahalala. Tsy taitra ialahy fa vitantsika izany e! Vita ho azy zany. Sy zao letsy, andao rangahy zany ketrehana. Mirevy ihany tsika amam-bolana rapoinsy io a! Tena marina zany e! Ok ary e! Aleo fa kôziko raha totoanay dia ho hitantsika eo. Ah, ary aleo aloha hamatrapatratra kely fa nareo amin'ny reto efa samy sambatsambatra daholo a! Sambatra izay tia manompo. Teto ny trano no fahitako ihany. Ary tena tsara marina izany trano izany e. Oay lety e. Jereko ireto akoho mireky eran'ny tokotany ireto. Aleo rangahy dondonina. Aiza ny olona? Hody e! Dry, fa tsy. Oay! Fa hay ve ianao no mipetraka ato e? Ie, fa ahoana? Ahoana no nahitanao ny fonenako? Za ilay fitondran'Andriamanitra ry Nenibe a! Mahagaga izao satria tsy nieritreritra ny hitady anao mihitsy aho. Nibitsika tamiko ny Fanahy Masina ary nilaza tamiko hoe mba hanatanteraka ny famonjena anao dia mila manetry tena ho mpiasan'olona fa tsy ho avy amin'ny alalan'ny fanatitra sy ny ampahafolon-karena ihany akory. Ka inona no tian'ilay kely hatongavana e? Mazava be izany ry Nenibe a! Raha tena maniry ny hahazo vady tokoa ianao an, dia ampiantranoy ny fanetren-tenako. Vonona aho ho mpiasanao na dia toy izao ara ny toerana misy ahy mba ho voninahitr'Andriamanitra sy ho famonjena anao e! Hay, mpahalala koa izany ny marina. Izay no fitantanan'ny Tompo e! Ah, eny e! Efa ela tokoa no naniry an'izany andefimandry izany fa tsy nambinina. Ho raisiko ato amiko ary ianao dia ho hitako eo ny tohiny. Hum, izay ny nenina ry bainina, mandry ny afera. Ao, batao maka aty anaty fiara amin'izay lery ry zalahy. Mandeha lesy ny fotoana, haingana. Ao lesy Razoto, haingakaingana lahy. Ndao tsika andeha rabainina. Sady vato haingana lesy e. Mangina lesy fa tsy. Tsy maintsy tonga any Ambato fotsiny ny nofo mangatsiaka anao fa za matahotra e. Tsy avelanay ho very faty aty an-tanin'olona aty izany ianao e. Moka lesy zay Razoto a. Ao fa taraiky be tsika e. Miandry ery fotsiny rasetako. Ao ary e. Avy any amin'ny tongony lafy za avy aty amin'ny lohany. Sao dia hisy hahita eto koa tsika vao ho loza. Hono letsy? Ahoana indray e? Sao lesy asiana bota kely ty fa ohatran'ny paozin'olona tsy handeha mihitsy lery izany raha tsy asiana bota kely a. Ohatra hoe ao am-paosiny-ko. Atao inona? Mba fa raha toaka ny letsy azy. Sy f'elah ve adala e? Ataony inona intsony letsy izany e? Ao fa maika ka! Tairo ary e! Ao! Ka! Mbola mavesatra koa lesy raha bain'ilay isan'izany ka! Ao lesy a! Tonga dia akaro fa raisiko avy aty ambony a! Alefaso! Tsy arakaraky ny ahy an'i lery. Alefaso lesy a! Mafimafy ialahy Razoto a! Ok letsy e! Ah, zay! Aleo ampakana afovoany lery no apetrakitsika e! Izany hoe a, zao! Nareo mitsamy a no manery azy tsy hilofika na hitongilana. Ao tsara ve? Tsy quoi zany e. Ah, iretantsika eo fa kandra fa tsy tsy maninona letsy. Ao ao aloha, ao aloha somary hitsy kely ianao dato a. Ao. Zao. Ay. Zay. Olo ty Razoto a. Ahoana lty e? Tairo aty amizay lesy le cache-bouche sy ny satroka ary ny solomaso mainty lery fa maika isika. Efa tsara toerana izy io. Alefaso. Ay, reto ary e. Zay. Ao. Ao aloha ianao manao cache-bouche dato fa mahamay be zao ny tanàna. Zao. Ao. Ao koa anaovy ity solomaso sy ny satroko ity. Zay. Ok. Ao tsara. Ahoana ny fahitanareo mitsamy azy aloha amin'izao e? Hein? Tena tsy misy mahakombona ity io faty e. Mety izao e. Ohatran'ny hoe olona mipetraka le riva tsy faty io izao raha fahitako anazy. Ohatran'ny mahatsiaro ny fahavelomana letsy ry zalahy a. Ah, calme elah aloha e. Jereo ihany sao mbola tsy maty akory le ry io letsy e. Tsy elah ve lesy adala Razoto a. Ah, mangina elah dia andao andeha fa mbola lavitra lesy ny lalana. Ahoana? Efa complet daholo ny vola ampiasaina any an-dalana any a? Eny letsy e. Iray tapitrisa no nomen-dRatoto anay teo. Fa fa ankoatran'ilay kandrantsika izay fa tsy ao anatin'ny kandrantsika a! Eny letsy e! Hum, milamina tsara kosa izany ko! Sa ahoana Raseta? Milay izany e! Ary ny kara amin'izay lesy dia ndao hiala amin'izay ka! Ndao! Ary efa lasa any an-tsaha ary ve beben'i Soalala nilaza narary iny teo? Nefa ange mbola tsy reko mivoaka izy e! Nandrasako ihany fa hum! Andraso hoe jereko ato amin'ny efitranony ato. Tsia! Ny varavarana azy ity mbola tsy misy lakile akory ko! Izany hoe mbola matory ato izy izany. Ny andro nefa ity efa andro zao hariva. Eh, andraso dodoma sao sanatria ka nanavy ato ka. Tsy maintsy miezaka maka ny fony mantsy mba handovana an'ireto harembeny ireto. Bebe ah! Bebe ô! Midira fa tsy mihidy io e! Dry. Fa toa mbola matory ihany e! Efa hariva ange ny andro e! Ohatran'ny tsy metimety ary lobokely a! Izany ve? Malemy tahaky ny ravimbomanga ny vata-tenako manontolo. Manakotsako ahy daholo ny vanin-taolako rehetra. Izany ve ry bebe? Dia ahoana ny atao izany e? Sa ho entina mankany amin'ny dokotera ianao? Ka na ny dokotera aty ange lavitra dia lavitra miala eto e! Amin'izay tsy maintsy mandeha tongotra raha mankany. Hum, ka maninona moa ry bebe a? Ny fahasalamanao jerena. Aza matahotra fa hanampy antsika re Andriamanitra. Ka i Lekely izany no hibaby ahy ho any? Tsy mampaninona ahy izany ry bebe a! Tsy mahavita mandeha tongotra ange ahy e! Adidiko ange no mitsabo anao e! Misaotra ry Lekely a! Ah, manoatra noho ireny zanako naterako ireny ity ianao. Tsy misy tokony hisaoranao izany ry bebe a! Tsy maintsy tonga any amin'izany dokotera izany tsika na handeha tongotra mandra-paraina aza. Miomakomana ianao dia mandeha tsika avy eo. Andamindamina ny eto tanàna. Eny ary e, alamindamino daholo ny raharaha rehetra. Ao tsara ve nareo telo mitsam aoriana eo sa ahoana e ha? Izay mitsam aloha samy ao tsara fa le raika lahy ty no ohatran'ny tsy mety hihetsika mihitsy Raseta a! Ohatran'isany kosa letsy raha bainay ry zalahy fa tsy tsy maintsy mbola hiafara amin'izao daholo koa nge tsika e! Ary raha izao tokoa moa lesy ny mihetsika tampoka io dia ahoana no ataonareo mitsam eo ka a? Aza miteniteny foana eo kosa lesy Raseta fa tsy. Asako! Zazana moa ataony inona fa lisa mitsam an kendainy ato ka. Avelao any rangaha zany resaka zany fa le ty koa ohatran'ny mapme. Sady nareo amin'ity andro alina ity manao resaka ohatran'ny mampirokoditra ohatr'izany ka. Ha! Saro-tahotra indray le ty zany a! Ze ifanarahan'ny lisa mitsam eo fa dadako io ko. Raha sanatria ka mitsangana tampoka eo aza izy dia sûr aho fa tsy hanao inona ahy. Nareo mitsam ny savritany io. Avelao lesy zany resaka izany fa elah ve tsy efa tenenina? Ssy! Tsisy toaka angany? Alany firy elah fa mandrasa kely aloha e! Aleo rehefa tena hivily lalan-tany tsy misy polisy na zandary misakana mihitsy tsika vao mirevy kely e! Sa ahoana lesy an? Ok fa tsy quoi zany e! Sady tsy efa akaiky koa ve zay ny lalan-tany e! Sa mbola lavitra ve ny lalan-tany Razoto? Aa efa akaiky ihany ka! Ato aloha ato izao no misy polisy farany dia tsisy intsony. Dia efa miomàna ialahy Raseta a! Felao maizina maromaro mihitsy, ataovy telo na efatra fa aiza no tsy hangina eo ry zalahy fa milamina foana io a! Tsy taitra lisany e! Ireny ange mba miseho milay fotsiny nefa tsy mahazaka mahita vola lty e! Humm! Efa reto aloha reto marina ry zalahy fa mangina amin'izay lisany e! Tohano tsara raha dadany io dia aza avela hitolefika lesy a! Sao dia traingo eto tsika a! Fa mbola lavitra angaha ny lalantsika ry bebe a? Edresy, mbola tsy misazakaza ry lekely a! Zany ve? Sao dia haka aina indray aloha raha reraka ianao? Ah, mbola tsy reraka aho ka. Sady vao teo nge tsika no naka aina e! Eny ary e, efa alim-be sady dimy andro to. Dia maninona e? Fa nga bebe matahotra? Ah, tsy dia izay loatra fa ity ianao mijabajaba amin'ny lalantsika ko eo ihany ny devolana fa indraindray koa takon'ny rahona. Hay ve e! Efa zatra ry ary bebe a! Fony za nanao tafika masina taloha dia saika tratra loatra an'izao foana. Hay ve e! Dia tsy matahotra ilay kely amin'izany? Jehovah mpiandry ahy, tsy mba misy atahorako, Fanahy Masina no miaraka amiko. Inona izany ry lekely ity a? Misy vorondolo mitady ny tompony re izany ry bebe a! Fa angaha bebe matahotra e? Matahotra ihany aho fa. Aza matahotra ry bebe a! Tsy mandaitra amintsika izany! Mpanompon'Andriamanitra ingahy e! Raha sanatria ka hanakana antsika aza ny tompony dia jerenao tsara ny hanaovako azy eo. Tena matoky tena mihitsy ange izy izany e! Tsy matahotra tokoa ve lekely raha izao no misy mpamosavy? Antsoy aty aho hanaovako azy raha mahita bebe e! Tonga dia ampihinaniko ny maloto mihitsy raha tratrako. Reny ange hono mahay manjavona e! Tsy misy atahorako an'izany bebe a! Reny ange hono manidina e! Bebe ô! Efa miteny aminao fa tsy misy atahorako an'izany hoa a! Ary aza mihetsiketsika bebe fa sao dia mianjera eo tsika mianaka. Dia reny koa ange hono misavoka e! Antsoy aty raha saha amiko e! Reny koa ange hono manana hery hafahafa e! Efa miteny an'i bebe aho fa tsy atahorako hoa zany. Ary aza matahotahotra fa eto aho hiaro anao e! Reny koa ange hono tena mahay mitaingina kifafa e! Sss! Resabe fotsiny zany bebe a! Asehoy jereko! Reny hono ange manao ohatr'izao rehefa handeha e! Oay! Bebe a! Bebe! Ohatran'ny aty e! Nanjavona bebe. Loza ty marina. Toa nanjavona tato am-babeko Ranenibe. Loza fa mpamosavy eto an'elah Raloba. Dia lasa aiza tampoka teo. Izay nelah Ralobo a. Mila ho latsaka izay tsy ho latsaka. Tena tsy mampino hoe olona malemy babeko toy iny nahavita nanjavona tampoka. Dia inona no ataoko fa miorina izany hevi-dohako izany e. Za ndray ity mila an'le nolazaiko teo ko. Asehoy eto amin'izay zany fantako raha tena anay zany no milozon-tena anay tena anio. Tena nahita sarin'i Jakoba lesy elah. Dia tena tiako tamiko. Fa lena ao patalohako. Ohatray ty paoziny. Nesoriny tamin'ireo akanjony dia nataony ambony lohany daholo. Ratsy izany raolona. Masony amin'io mazava alina be. Matahotra aho. Fony e! Fony e! Mianaka tena. Vao jereko fotsiny tena dia torana mitsingidina ery. Mba ratsy koa lesy izany lalan-tany izany ry zalahy le. Tsia le. Nefa dia vao manomboka izy io fa dia mahereza tsika letsy e. Cause ve lesy izany? Ie. Aa. Tazomy tsara lesy radato ao fa mafimafy ny balotage zany e. Sao dia mitsingidina ao lery io ko. Lery aza ato tsy taitra mihitsy ko. Efa amin'ny firy letsy zao Raseta? Vao amin'ny folo sasany alina letsy zao a. Mbola rahoviana lty vao haraina ny andro a. Ka maninona raha mba asiana toaka kely indray aloha e? Sa ahoana hoy lesany ka? Tahaka ny mamirifiry koa lesy izany alina izany le. Ao lesy e! Ao anaty sakaosy alohan'ny lao ny entana. Tonga dia makara hisotro ialahy a! Dia haka mihitsy aho e! Zany koa ve lesy dia rana a! Dia gaga aho letsiko aa! Fa na izany aza aloha tsy tsitsio ihany fa mbola lavitra ny lalana a! Zany mihitsy kosa aloha e! Sao sanatria ka any am-piandrasam-paty any indray vao tsisy toaka hosotrointsika? Fa, fa ahoana lty e? Fa ahoana Raseta? Tena ohatry ny mamono tena tampoka lery izany ko! Ndraso, ndraso lesy averina velomina! Le ty e! Tena tsy mety velona ity ry zalahy! Tsy inona koa ary lesy izany le ty e! Tsy. Fa vam ahoana koa ary lesy itony e! Efa aty ankodahoda be aty ve lesy vao manondrana le! Zay mihitsy no tsy azoko ko! Aa! Tena tsy tafy ity ry zalahy! Aa! Apakao toerana tsara Radatoa dia mitondrà lisa ny clé sy torche aloha hijerentsika azy vetivety e! Sao dia tokony omena toaka kely aloha letsy rabain'laisany ity e! Sao zay no tsy mahavelona an'ity vammantsika ity? F'ialahy ve letsy ahoana? Olona efa maty ko kitokatoka. Asako. Aleo izy hipetraka tsara eto fa ndao jerena haingana izay simba amin'ity vaika ity ka. Taraiky eto tsika a! Ka ndao haingakaingana ary e! Fa tena mangina koa letsy aty izany le. Haingana lesy fa mandeha ny fotoana a! Haingana lah amin'le clé razoto a! Haingakaingana lah! Ho avy fa vao jerena e! Ao e! Ao! Solofo tsara fa ovaiko ty capot ty. Ao! Sokafy lesy Rasoja! Tairo ary e dia haingakaingana lah e! Reto ary e! Reto daholo le clé antsika tao ry zalahy e! Ataovy haingakaingana a! Andraso aloha fa ty aza zao vao jerena ko! Olo ty ry zalahy! Eny laisany ve le teo? Inona ty le teo? Vorondolo sy kary letsy zany e! Any ho any angamba ny tompony. Tompony ahoana ry ty a? Olo ty e! Inona ty iny e? Inona lesy no mahataitaitra an'ilay eo a? Iny, iny, iny! Nisy nisy alokansera nisy alokanserana be niaraka tamin'ny rivotra ry ty teo a! Sa tsy kobon'laisany? Tsy tonga indray le rasoja sy le rainy taktika. Ao lesy tsy lovy tsara ty fa maika letsy tsika. Iza izany ity a? Henon'isany ve le teo a? Mpamosavy ity izany a! Ataovy haingana io dia ndao hiala teto fa sao dia ho sahirana eto tsika a! Tsika rahateo mitondra faty. Le ty e! Raha soja koa letsy manany any fiainana sy maninona lesy ny vonoa lany torche an? Olty e! Zany elty tsy namono an'ity e! Maty ho azy teo fa tsy namono an'ity zany e! Ataovy sérieux kosa letsy e! Tena sérieux zany hoa marina zany e! Iza iny lty e? Aiza letsy e? Aiza an? Misy olona tazako lty teo an! Tena kozy e! Io i i io io ry zalahy i i io mijajirika ao aorianan'ny fiainana ity e! Oay le ty e! Tena io mijaredina io marina le ty Razoto a! Tena miorina ny hodi-toako marina eh! Mitady tsy hahetsika zany izy mitsam koa reto samy tsy mahateny sy tsy mahetsika fa samy mivanavana fotsiny. Misaotra ry reto mitondra vato a! Zalahy, ao tsara ve lesany a? Dia tena mbola samy tsy tonga saina reto fa andraso aloha felana. Eh! Ah! Fa, fa ahoana e? Eh! Kay, kay, fa ahoana? Mpamosavy ity le teo a! Aa! Andao hiala eto haingana fa ho faty eto ialahy mianakavy raha mitondra ny namany any iny. Kozy e! Oka le ty e! Dia, dia ahoana ity ty fiara ity e? Andraso aloha e, andraso aloha andramana velomina indray aloha lesy a! Andraso ny lisany eo aho a! Ary nankaiza le faty teo? O, ity e! Fa ahoana ity e? Ela be elah zany a! Ka avia lesy amin'ny aloha e! Avia aloha! Ahoana ity e? Fa ahoana? Tsy hita tato ange ity ny fatin-dRadatoa e! A! Tsy hita hoa! Maninona tsara hoe ity i? Efa hoe zany ko ity Ao, ao e, ao e, ao e, ao e lahy Razoto hijereko azy. Mino aho fa ao ambany seza ao zay. Sao dia nianjera ao ity e? Ahoana letsy Rasoja a? Ao hoe ny fatin'i dada? Tena tsy misy faty ato a! Tsy mialoha za fa tena tsy ato marina e! Tena hankaiza ny fatin'i dada zany amin'isany ka a? Eo lisany fa hitady azy aho. O Razoto a! Fa ho aiza ialahy e? Ho aiza ialahy hoa? Tena lasa lery le ty a! Fa ahoana letsy zao Raseta a? Tsy azoko mihitsy koa lesy Ka zany. tena lasan'le mpamosavy any le ty le faty a! Kôzy e! Lasany any! Oka letsy le. Zany hoa? Andao rangaha arahana any iny bandy akamantsika iny, andao aloha lery arahana any sao dia faty ihany koa. Any tsika dia miara-mitady an'ilay faty rehefa avy eo. Ok ary lesy, andao. Lasa aiza re izay fatinao izay raha bainina e? Dia sanatria ve ka tsy ho hitako intsony? Tsy maintsy hitako aty iny rangaha. Ary eo mandeha mahitsy foana f'efa tsy fantatra intsony hoe miakandrefana sa maka izany alehako izany. Izany tokony very dia tsy ankiniko amin'iza mitsahany mihitsy ny fitadiavana azy. Ohatray. Inona izany? Aleo mandeha mora fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa ato aloha ato izany an! Mila mailo ialahy Razoto a! Aza hitako ka mpamosavy indray ny ato. Maninona moa raha avadika ny akanjo e? Dia safoina ny faladia. Andrasako ho an'izay aloha sao dia mba misy dikany ihany ka. Zay. Ary aleo hiroso ao amin'izay. Tena mpamosavy tokoa ny ato le ty e. Efa ato aloha kely ato angamba izy izany. Andraso hanantona ihany aho sao mba sanatria ka metimety ny fatin-dRabainina. Matoa koa aho mbola tsy nitsangam-bolo dia mety tsy matahotra azy aho izany. Moramora mba sao dia mipika akia Rabaty a! Eo! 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 Moramora fa sao dia mipika! Moramora fa sao dia mipika! Ary iza mahay an! Tena tsy diso ny eritreritro fa mpamosavy mihitsy ny ato. Oay ity e! Hay fasana fotsiny ny ato e! Na toy ny tongontongona diavin'ny tongotro itony aza izany tsy efa fasana nirotra daholo e! Oay! Io eny ny an'lah Razoto. Io mandihindihy ambonin'ny fasana lehibe iray io. Tazako tsara mihitsy. Ndraso jerena akaiky tsara fa matoa tsy mivoraka dia mety ilay akanjo nivadika sy faladia nisafoko teo. Ah! Papinina sao dia mipika fa hivadika vindravindrao indray izany saika roa ravady a! Eto za toy zakambiny, alefa, alefa, eo, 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 hahaha, yee! Loza fa tena ny fatin-dRabainy no ampandihizina io. Dia inona izany no ataoko? Jereo ny ety ataony. Mitolefoka Rabaina dia reniny. Mitady anjera dia vonjeny eny aho. Aleo rangahy tonga dia antsoiko aho. E! Avelao an'ity ny faty iny a! Dry! Nankaiza tampoka teo? Tena nanjavona le ty e! Lasa aiza leity lery a? Tena tsy hita popoka leity e. Tahaka izay lesy vao nandeha ny adala dia efa nenjehantsika mitsam. Ah, tena aleo rangaha atsotsony lery a. Aleo izay no atao a. Mba marina kosa lesy raha hisy sahy hitabataba amin'izao andro alina be izao a. Ko raha sanatria ka tsy izy no mandre an'ilay feo fa olon-kafa na biby dia inona ny ataon'lah? Tsy misy an'izany lesy aty a. Aa, za aloha dia tsy mahita solution ankoatran'izay e. Kosa e! Ka andao ary e. Izay lalany any izany dia lalany ko. Ka tairo ary lesy a. Antsoy lery. O Razoto a! Razoto! Razoto a! Aiza ialahy fa aty izay mitsam e! Aiza letsy ialahy? Zoto a! Antsoy foana letsy a! Zoto! Tena tsy misy mamaly lesy ka. Alefa ihany ely ty, alefaso lesy, elah indray miantso. Razoto a! Atairo asivo sioka tanana lesy fa za tsy mahay misioka. Ka za koa nga mahay. Za tsy mahay letsy a! Alefaso. Mety tena lasa lavitra letsy le ry ry bainina. Kôzy e! Ka raha mba izay moa lesy ka haninona fa raha sanatria nge ty ka maty mpamosavy any ka zay vao tena loza e! Voa ity e! A? Zay ndray anie ny lahy. Inona letsy a? Inona izay hoe zay ndray ny lahy Feo hafahafa zany letsy a! Inona ty e? Inona letsy a? Le ty koa lesy taitay bomba ohatry ny inona. Zay le lahy, zay lty e! Tena le mpamosavy niseho teo iny ihany zany. Ah, calme aloha elah fa inona ary ty calme elah e? Ol ty e. Inona e? Miorina be ty lodoako a. Inona ty e? Aiza e? Aiza letsy eo a? Eo ambony hazo eo ty e. Eo, eo, eo ambony hazo eo. Ty tena marina. Io marina ry ty e. Aa tanjao lesy ny saina Rasoja a! Voaka Anosy eo nge lah de tonga de mivoraka e! Ndaso, ndaso a misy demi bota aty, a misy demi bota aty, ataon'lah ody risque, angino de misotroa lah, ino, tairo, misotroa elah, haingana lah! Ok lesy e! An, alefaso! Zay! Ao tsara, tsara ihany lesy le toaka a! Oay, oay! Inona letsy e, an? Lasa aiza ity ilay izy teo e? Eny tokoa lesy. Andao ity jerenao amin'ny nahitantsika azy teo fa mety miafina ao iny izao a. Andao ary e. Ity e! Ahoana letsy a? Io aoriana io ity e! Io aoriana io! Io aoriana io Raseta! Aza matahotra ho ahy ialahy fa tanjao ny saina. Eh, ity e! Ary inona ity izany zavatra entiny izany a? Andriamanitra! Inona letsy a? Tena fatin'i Radadatoa ity a! Kozy hoe? Eny hoa! Andao enjehina lesy, andao enjehina haingana! Manina? Andao enjehina hoa fa le ty koa mihanahana sy. Kay! Iza izany e? Maninona no anenjehan'i Tenisa anay? Mitady haka an'ity vady vaoako ity! Mivoraka letsy ny lohako Raseta a! Tena, tena io fatoran'i Rasoja le tena. Tena izany no miseho tsy matahotra an? A! Tsy matahotra anao aho e! Eto aty haingana iny faty iny raha tsy te hahita amiko ianao a! Eto aty iny! Ahoana ny vadiko no lazaiko tena fa faty? Eto aty iny hoa a! Ho eto aty iny! Aza avela intsony ity Raseta a! Aza avela intsony! Zoto! Zoto! Nankaiza tampoka teo indray ity e? Nankaiza? Fa toa manjavona letsy a! Dry! Ary ahoana io mitsirara io? Sao dia ny fatin-drabain'ny olo ity? Aa, Rasoja letsy io a! Teren'ny tahotra teo lery dia torana tsy lera. Radatoa le lasan'le mpamsa teo any ka! Tena henjana letsy ity kosa. Reraka letsy e. Ndao aloha ity bandy ity veloma dia miandry andro maraina fa toa ohatran'ny manenjika aloka ihany tsika ko. Zay mihitsy lesy no atao e. Tsy azo an'iny fatin-drabaina iny izany lesy tsika raha mbola izao andro alina izao a. Ok ary lesy bainina. Tena henjana le teo iny ry zalahy a! Elah ray mitetaka tsy manjary bandy tsy. Eh, tsy haiko letsy fa efa nisotro an'iny ody risika kely iny ihany aho fa tena taraiky ary zalahy. Raha maty taty aho lesy izany dia mba ahoana hoy ny tany an-tanàna le? Dia narianay taty lako, anay mitsam ireny lesy ny drala a! Aza mba atao an'izany kosa lesy ry akama Raseta a! Ka zany ko! Tonga dia hanangarako lesy ny vazaha nga manaiky an'izany, tsy maintsy misy anjarako iny. Zany ihany hoa fa efa ela ihany izay nandanantsika izay nefa toa tsy hita mihitsy ilay fiara a! Ka za aloha lesy dia tsy mahalala izay tsy misy avaratra eto a! Mandeha jojona fotsiny amin'izao. Hatraty letsy io a! Eo aloha. Fa fa ahoana e? Misy inona indray Razoto a? Misy zavatra tazako ry aloha ry fa calme aloha lisany a! Aiza lty izany a? Aiza izany Razoto a? Io e! Aiza e? Io lesy e! Aiza? Avy eto ialahy raha hijery azy e! Eny tokoa leity e! Tena ny fatin-drabain'i lisany leity io Razoto a! Andao vonjena haingana sao dia lasa mikalam-pano sy neny roy ka! Ndao! Eny tokoa leity e! Hita ihany ny fatin-drabain'i lisany! Ndao tokoa ry ty jerena! Enga anie ka mba ho ny fatin'i dada tokoa io! Ny andro koa ity tena tsy halalan-javatra mihitsy na dia Dia volana aza ko. Ahoana? Ahoana ry Bainina? Izy sa tsy izy e? An? Izy ry ty sa tsy izy a? An? Tsy izy le ty ty a. Ke. Bandy hafa mihitsy. Fa, fa, fa iza le ty a? An? Iza? Tena kôfboy ny fahaizan'ny mpamsa koa ty raha izao a! Jereo aloha sao mbola miaina le. Tena mbola miaina tsara ka! E! E! Aiza e? Ah, mitandrema ihany lah Razoto a, mitandrema ihany lah. E! Aiza ry zoky e? Ah, fa, fa, fa ahoana? Ahoana ahoana ko nareo zao no taraiky eto ko! Fa ahoana e? An? Tena loza ity fa dahalo reto. Zay aho vao teny ho faty leity e. Tsy olon-dratsy zany letsy zay ah. Raha izany no ohatran'ny hoe mampitandratandana an'lah io ah. Tsy olon-dratsy zay ka. Aa fa izy nareo? Kôfboay nitondra faty lesy zay dia lasa mpamsa any ny faty nentinay ah. Zany hoe dadako io maty io. Zay vao miverina ny saiko. Kôzy ve ry izy telo mitsamby? Zany hoa! Marina izany tenenin'i lery izany e! Ka za ange koa no nitondra marary ho any amin'ny dokotera dia nivadihany e! Hay raha mamam-pamsa be i Gagana. Tena le anakan-drabain'laisany izany Razoto a! Kôzy ve? Andao entin'i lery fa ilaina, ilainay rangahy lah! Tena marina izany e! Fa iza aloha ny anaranareo? Lobo rangahy fiantsoana antsika dia efa milamina. Hitako nareo nitaraiky taty anaty lobolobo taty. Zay indray nareo zay a. Ah, ndao rangahy hiala, ndao hiala tsika fa eto le rira mbola malemilemy dia andao andeha, ndao. Efa norma tsara tsika izao ka. Andao ary e, ndao hiala ary. Dia ahoana no atao ry zalahy a? Ny vamima-tsika ity efa vita norme tsara fa le faty aterina indray ny ity no tsy hita e! Ka tsy maintsy tadiavina lesy izay e! Tsy afaka miala eto tsika raha tsy hita izay ko! Henjana letsy ity ka! Tena grave lesy e! Ry Toto Denise izay any efa miandry izay hahatongavantsika fotsiny. Fa tena ahoana marina rangahy no tena fandehany a? Sao mba misy ohatran'ny tena drafitra azo ifanampiana ihany ry bainina fa inona ary ity a? Ko reny efa nikaoziako an'lah reny e! Nitondra faty ho any Ambatofotsy ho'a ny dianay telo mitsam nefa zay nalain'ny mpamosavy zay lesy le faty a! Fa zao tokoa aloha e! Ahoana marina tokoa aloha ny momba an'lah ty ry Raloba? Iza marina lah dia avy aiza sy ny sisa sy ny sisa an! Zay ve calme fotsiny Ilaina fantarina izany ka! Kôfy bay avy any amin'ny ville izao bandy izao. Hay mitovy tsika izany. Mpiserasera teny rehetra teny dia tapaka kandra noho ity aretina mahatsiravina tsy mamely ity dia izao miketrika aty ambany ravinkazo aty izao e! Dia inona ity ketrehan'lah ity? Eny hoa! Nefa ialahy nilaza teo fa hoe nitondra marary le alina iny ka an! Eny tokoa an! Henoy tsara fa aza tapahan'ny lisany hoy le koziko e! Alefaso ary e, alefaso! Averiko tsara an! Kofona tany amin'ny ville tany ny bandy de tamin'le blem ana resaka corona corona ty de tady lalana taty Ambahiaka taty e! Reko tamin'ny bandy akama fa ty resaka baiboly ty amin'izao fotoana izao bizina rapide sady mahomby de roboka ataony akama. Dia ahoana ry ty? Henoy tsara hoa ny kôziko fa aza tapatapahana fa zay nge Alefaso lesy a! Hita hoa tsy. Henoy tsara. Ela be lasa. Fa tonga aho dia niezaka nanova fiteny sy tafo mihitsy ary fihetsika amin'ny bandy a! Mody niseho masina be mihitsy ary nisacre nitabataba teny an-tsena rehetra teny mba hanjonoana kil. Dia ahoana ny fandehany ka? Tamin'izay no nakoboko an'izay rafotsy be soraly izay. Mpanana be izy io ary tsy niteraka sady tsy manambady f'izy irery ihany. Mody nankany aminy ary vetako ny tranony ary namboly hevitra tsara petrapetraka hanjonoako azy. Dia ahoana? Tsy ela ve ahoana e! Noraisiny ho mpiasa tao aho araka izany ary sendra narary mafy rafotsy be izay nentiko omaly hariva izay hoe hamonjy dokotera izay. Dia ahoana ny fandehany? Hum! Inona hoy isany? Inona e? Izy ilay mbola teo am-babeko iny nitsambikina tampoka dia nanjavona. Otrel ty e! Oay le ty e! Nampitahoriny aho dia izay no izay no tadidiko farany e! Kay le ty e! Dia nikobon'ny lisany iny ako. Resaka matotra ve zany ry bainina? Dia hitan'lah zany ny tranon'io rafotsy be io? Mazava ho azy lesy zany ry dada a! Za ange hoa mipetraka tao aminy e! Dia zao lesy Raloba, zao Hoe a! ahoana ahoana ny fandehany? Tena ilainay elah amin'ity raharaha ity ka ahoana? Kôzy? Vonona ny ao akamanay ve elah sa tsia aloha e? An? Ahoana ity zany Rasoja a? Mety letsy zany a! Sady ato aminay misy revy tsy lany laniana zany ry Kôzy ve ry bainina e! bainina? Eny hoa! Tonga dia raiko tsara angaha zany e! Andrarao lery, andrarao lery! Akaman'ny lisany any na dia amin'izay revy izay fotsiny ihany aza. Mafy ange lesy ry bainina izany mody manao pasitera be zany e! Ny toaka tsy nosotroina, ny maina nariana, ny sigara tsy tsy kopy lisany e, kopy lisany! Eny oa, ka ny an'lah kosa aloha zany sitrapon'lah e! Ny toba raha fihirana fotsiny ka! Mandeha ny fotoana ry zalahy fa omeo bota iray sigara ao aloha lery dia mandamina an'izay tokony ataontsika. Marina mihitsy izany e! Tsy maintsy entin'lah any amin'izay rafotsy be izay zay ralobo a! Mino aho mantsy fa nentiny any an-tranony any ny fatin-dRabainina e! Tsy quoi lesy zany ry bainina a! Fa alaivo aloha ny toaka vao mangidihidy mihitsy ny tendako ry nôma a! Inona ary ty? Andraso lesy za mihitsy ralobo ny hanolotra anazy an'lah! Milay lesy e! Toaka aza atao voninahitra dada a! Oay lety e! Tena raha Toto Denise ty ty miantso ty ry zalahy a! Ka raiso letsy dia ampiresao ao ah, raiso! Ampaniny izay hoe fa tsy maintsy ho avy, dia teneno an'izay. Ok ary. Allo! Ahoana Toto a? Ahay, ao tsara izay ka. Hay! Mbola aty an-dalana izay fa simba kely ny fiara. Aa, tsisy olana ka. Tafavoaka soamatsara izay. Ie. Efa nandray lalan-tany elaela aza vao simba ny fiarako. Aa ka. Aza matahotra nareo fa tsy maintsy tonga any re zahay e! Lazao ry zareo ao tsy hitaintaina re! Eny ary e! Zay fa any mihaona! Ahoana hono ity Razoto? Ahoana ny kaoziny? Sy raha totohanay lesy ny niantso teo a! Neveriny fa voatazon'ny polisy hono tsika ko! Dia ahoana hozy izy ialahy ka? Tsisy an'izany hoa fa simba fotsiny ny fiara. Sûr ary e. Ty lesy ny kalan'ny lara aloha de mamono tena amizay. Ok ok dada. Efa ato ambadika ato le vovon'ny le sonar ary bainina isany e. Hay, de ahoana lesy zany no atao a? Sûr ve ialahy aloha ry Raloko fa tsy atahorana hisy an'io mba nangalatra ao ny vaky antsika? Aty angaha ry bainina mbola misy an'izany a! Tsy mbola misy mpandanja vy ohatran'ny any amin'ny tanana fa tsy matokisa fotsiny lesy. Hum, rehefa manome toky ialahy dia matoky aho e. Ela be rangaha za mifandeha zao ny atao a. Hoe ahoana lesy? Mandalina mandeha irery makany ralovo a. Zay telo mitsam kosa miandriandry aty amin'ny manodidina aty. Dia vao hitan'ny lao ny fatin-dRabainina dia mivoaka ialahy mitady anay. Avy eo tsika miaraka maka azy any. Ka raha tsy koboko tsy ny iray isa ny telo mitsam dia ahoana? Zao rangaha no ohatran'ny tena mety e. Ahoana re? Hitan'ny lesy aloha. Misy tsena zay atsy ambadika atsinanana atsy a. Dia mandehana nareo makao. Tsy misy bar afa-tsy zay any eto amin'ny tanàna ato dia ao nareo telo mitsam mikoboka ireo avy eo. Hay, tsy maninona ary zany e! Sady mila mividy tsaky koa tsika fa ohatran'ny tady ho lany le ao a! Tsisy andaniana an'ilay revy ao anaty vaky ao intsony. Neny le ty koa de re foana sy. Mety letsy zay fa omen-dalana lah Raloba. Matoky an'lah zany zay a! Sûr ary bainina a! Ok bainina, ein zay ary. Ary andao koa tsika aloha hamonjy an'izany tsena kelin'ny cuisine lery izany e! Andao ary! Olo ty ry izy mitsam aloha. Ahoana ty? Mba atokisana ihany ve lesy iny kôfy iny a? Lery aloha ohatran'ny mba sérieux ihany e! Zany e? Amboarina izy rehefa be fitetika eo rangaha, sa ahoana Rasoja? Mety izany e, mety izany. Olo ty ry zalahy, fa avy aiza raha mamy ty izany no mipoitra le ty e? Eny tokoa. tokoa ary ity. Ah, manahoana nareo telo lahy kely? Ah, salama neny a, salama. Salama e, tsara e. Ah, hono hoa. Ie. Sao dia mba nahita vorona taty nareo? Vorona? Very, hein, very mantsy ny voroko e. Ah, vorona ohatry ny ahoana izany ry bebe a? Ah, vorona maramara izay e. Hum, tena tsy nahita an'izany zay ka. Zany ve? Ie. Ary sao dia nahita zazalahy mitovitovy aminareo indray ary nareo? Zanako izy io e. Ay, hum, ah, tsy, tsy, tsy nahita an'izany koa zay ry neny e, tsy hitanay izany. Ay, eny ary e. Soava tsara ary nareo telo lahy kely e. Ie. Olo ty ry zalahy a! Hitan'ilay izany? Jere, ry le tanàna misy an'le tsena ividanana tsaky e! Ô ry izy mitsam a! Ahoana ty? Lisany ve tsy kopy hoe le mpamy sahala ity iny ramamabe teo iny e? Maninona? Ahoana ty? Zany hoa! Andraso aloha a! Tena marina ity zany ry bainina a! Hum, andao ity enjehina haingana fa sao dia lasa ao ambadika ao izy teo a! Andao ary e! Lasa aiza lty izy teo a? Andao karohana ao anaty kirihatra ao lesy a! Olona antitra be iny ve ho lasa lavitra izany e? Tena marina izany kozin-dRasolo izany lesy e! Ndao! Ary ohatran'ny tsy ato ange ilay rafotsy be tsy vanona iny izany e. Ny varavarany aza ity midogadana daholo. Andraso hoe tsikiloviko avy eto amin'ny lavaka lakile dia hitako eo izay ao anatiny eo. Hum, tena tsy misy olona ato ka. F'inona no tsikilovin'ilay kely eto? Ah! Loza va efa tato aoriana tato ilay ramatoa tsy vanona ity. Rangahy mironana fika. Ilay kely ange nanontaniako e, fa misy inona iny hitan'ilay kely ao? Eh, tsy izany ry bebe fa naheno zavatra nikatsakatsaka tao dia izay nge nojereko teo e. Ah! Ahoana hoe ry le nisoran-dreny menaka ity? Izany efa lazaiko an'i bebe izany hoa, nisy zavatra henoko tao. Zany mety nitoetra ao anatin'ilay vadiko ihany za inkalamanjako. Misaotra ry ty fa tanteraka ny vavako tena ry lekely a! Nahazo vady ihany ikala soanala. Tena tsy misy azoko mihitsy ny Fa taiza kôziny foana ty. aloha teny io e! Zany aho raha tsy nipenimpenina nitady tena hatraiza hatraiza. Ary mety tsy fantany izany ny zavatra nataony alina sa mody mitapy koa ity rabôfy be ty. Ao ianao hamoahako ny trano fa tsy ilaozanao mivanavana fotsiny eo. Ny raharahanao ato tsy misy vita. Midira ry lekely a! Tonga dia vitao ny raharahanao. A a Ay, ho avy e! Tena tsy tadidy ny zavatra nataony tamiko. Ss! Sarako koa aza rangahy. Ary lasa aiza le rabôfy be mahatsiravina iny? Hein! Aleo avelako eto aloha ireto lovia sy vilany ireto fa aleo tsy kiloviko any. Tsia! Ny efitranony aza toa mihidy be ko! Dia lasa aiza? Andraso jerena ihany hoe aty e! Mitsaitsaika tsara elah Ralobo a! Ry zalahy akama zay efa sasa-miandry ery sady efa mandeha zay ny revy. Tsia! Ary ahoana ity tohatra kely miakatra any ambony any ity? Ah! Tena niakatra ao ramama no raha izany e! Andraso hiakarako moramora. Moramora ihany lah Ralobo a! Zay! Oay lety e! Ary maizimaizina koa ny ato izany e! Tsia! Tena misy hazavana kely ry aloha ry. Aleo atonina moramora. Moramora ihany Ralobo a! Oay lety e! Tena hevitra kely ny ato. Andraso tsy kiloviko avy eto hoe ny ao anatiny ao. I tena ry kala manja no miatoka ny aim-badiko manomboka izao an! Ao, midira ao anatiny fa tsy be kabary eo e! Tsy ho faty izany tena fa omeko an-tena ny heriko ahafahan-tena miaina ao anatiny ao. Mila vady ny tompon-tena ry ty a! Humm! Inona ity ataon'le rafotsy be ty? Tena sûr à 100 pour cent aho fa le faty tadiaviko. Tadiaviny le bandy akamo ireny no ampidirany bibilava be io ny vavany. Aleo rangahy miala amin'izay sao ho tratrany eto a. Efa hitany ny marina. Mody hiverina hikarakara ao an-dakozia a. Dia rehefa lasa mivoaka any vao mandeha miantso an-dry zalahy. Soa ihany fa mitokana kely ity trano. Fa aiza ihany ity Ralobo ry zalahy a? Sao dia mba miesona eto fotsiny ary lesy tsika fa tsy azo antoka akory iny le. Calme lah fa tsy maintsy tonga eo letsy iny e! Fa zao a! Aza misotro toaka betsaka ato aloha lisany fa mety mbola ho combat be ny hakantsika an-dRabainina any a! Ah tena marina aloha izany e! Aleo lesy ny tsaky no atao betsaka ry Rasoja a! Sady mitondra bobaka amin'ireto tsaky sosososo ireto rehefa handeha fa milay be ity le izy e! Tsy olana lesy izany e! Dia ahoana tokoa moa lesy izany raha tsy mipoitra intsony iny bandy iny e? Tsy hipoitra ahoana lesy bainina? Asako! Te hihinana tsy fihinana izy e! Eny hoa lesy! Ho aiza eto amin'ity faritra ity no tsy ahitantsika an'iny e? Zay nge hoa! Ary tena amboariko raha zany tsy aiza an'i Lery miaina a! Enga anie lesy mba ho matotra iny bandy iny ry zalahy. Raha tratra hariva aty koa nene tsika dia tena tantara be e! Aiza natory? Ny fadiriana ve lesy no mamay an'lah fa ny fianakams efa miandry antsika eny an-tanàna tsy sahy lasaina mihitsy. Hum! Dia gaga amin'i Lery aho letsy Razotoko. Angamba dia ho azo izay azo. Avelao any lesy zany fa tsy maintsy mi-pointe eo iny e! Raha tsy efa any an-dalana any ary lery izy aiko. Lobo kely a! Lobo a! Ahoana izay ry bebe? Hay ve le kely ty ato ihany e? Ee, fa ahoana ry bebe? Zao ry le kely a! Faly aho! Tena faly fa tanteraka ilay vavakao. Nahazo vady tokoa aho. Izany ve ry bebe? Dia ahoana? Hum, andeha amin'izay aho izany fa vita ny iraka nampanaovin'ny Tompo ahy ko. Tsia ka! Tsy miala ato amiko intsony ianao. Omeko anao ny antsasa-pananako ho mariky ny hafaliako. Aha! Ahoana tsara hoe ry bebe ny antsasaky ny fanananao? Izany hoa ry lekely a! Aza matahotra omeko ny sahaza anao ianao. Aiaiaiaiai! Izay elah vao tena ho tafa ralobo a! Tena miala tsiny ny amin'lisany kosa aloha ry bady akama fa tsy miady amiko ny pourcentage-n'lisany a! Ny ato tonga dia harem-be milay be! Zay hoa ny izy ry lobo kely a! Anao ny atsasam-pananako manomboka izao ka dia karakarao tsara ny na ny an-tsaha na ny an-tanàna. Azonao izany? Eh! Dia misaotra ry bebe a! Ho tonga ato amin'ity trano ity ny famonjena an'io Jesoa tamin'izy nasain'i Zakaiosy nankany aminy. Fa ity ramatoa ity koa dia mba taranak'i Abrahama. Hay koa nisy an'izany e! Tena nisy an'izany ry bebe a! Fahasoavan'Andriamanitra tsy misy ohatran'izao! Dia misaotra re ry bebe Sonala a! Eny ry lekely ity fa dia izay izany a! Andeha kely aho any an-tsaha fa avelako ao aloha ianao. Eny re ry bebe a! Mandehana faty ihany koa. Tafalesy elah Ralobo a! Tafalesy elah! Tsy misy raharaiko an'ze fatin'ny lisany any ry levendrany ireny e! Efa tafy Ralobo zao. Hum! Aleo asiana matos kely mihitsy aloha. Zany le izy ry nom a! Zany le izy e! Zany le izy e! Oay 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 oay! Eo eo eo! Eo ry mainty a! Eo ry manga! Andraso aloha! Ohatran'ny mbola misioka tsy tafavoaka ny ala ange ialahy zany Ralobo e! Aleo rangahy le eny an-tsena eny ihany ry zalahy de mody alana ilany a! Amin'izay aho tsy. Amin'izao? Amin'izao tsy mahay tony bebe sonaly izao no makeny. Tonga de lasa izao rangahy! Hein! Any an-dalana mamorona fikam-piesonana an'i Leony. Eh! Ho aiza? Ho aiza e? Oadray le ty e! Loza fa hay le ty efa tato am-baravarana tato. Fa mitetiky ny ho aiza ialahy ry Bainina a? Ho aiza ialahy a? Aleo mitsoaka avy ary amin'le varavarana iray atsinanana iray fa tena tezitra le ty. Ho aiza ialahy? Ho aiza ialahy? Tsy mitapy ako ho azon'ny lahy io. Aleo hivoaka avy eto haingana dia hiafina any ambany tanana any. Ho aiza ialahy a? Ho aiza? Fa le ty e! Loza fa haiko efa hitan'le zalahy ty ity varavarana ity. Zany ary ny vaka mandrivorivo tatazo e! Tsy oka lesy e, maty ahy, aza atao an'izany e! Tsy efa nampitandreminay moa lahy? Sa ny lahy no namadika anay? Aa lesy e, tsy namadika an'i lisy, za raha mbola saika hirevy hiaraka amin'i lisy any ka. Aza mandainga eo lahy! Mampiesona io. Zany koa lesy ny taky ny mpandeha any am-bavafon'ny lany e! Maty aho lesy e! Ok! Ao ambony ao fatin'ny lisany. Heverin'lah fa tsy hitanay sy tsy renay mantsy ny zavatra nataon'lah sy nolazain'lah teo a! Izany koa lesy ny avy any amiko a! Mbola aiza ny hahazo an'lah? Maty aho lesy fa aza ampitoviana amin'le razana ao ambony ao aho. Mifona, mifona lesy e! Ela izany letsy fa zao a! Eto any amin'ny fatin-dRabainina izay fa maika. Haingana lah! Haingakaingana lesy e! Eny ary e! Andao. Sao sao mandringa mihitsy. Haingana lesy a! Mila tsy ho tafatsangana, misy toaka kely ve any e? Haingakaingana lahy e! Tena tsy mitsitsy ireto jiolahimbo tsy saina ireto. Haingana lahy hoa sa mbola mitady atody ngisa an? Oka lesy e! Mitady ve lahy? Toaka no tadiaviko zao, ndao ary araho ahy e! Dia tandremo be fitetika eo fa tetitetehanay ialahy a! Marina mihitsy aloha ity zany a! Nama, samy mpandeha akama ihany ve lesy ty fanao an'izany e! Ialahy ihany anie no namadika voalohany teo ry le tsisy saina ity e! Ato ambony ato le fatinareo e! Ao ambony ao ahoana e? Dia ahoana ny hakana azy eo? Andraso fa misy tohatra kely izay fiakaran-dRafotsy be ao. Ty eto. Andehana lesy aro any iny Razoto a! Izay mitsam mandray avy aty ambany, ndany lahy! Okay ary e! Ao miakara rangahy ny anankiray fa tsy zakako ireny le izy ato a! Ho avy alitsy e! Mila mailomailo any ialahy Razoto a! Tsy taitra elah a! Zao ange le efa nahiko ankeo maraina Rasety e! Efa eo hoa tsy azo antoka zany iny bandy iny. Efa tratrantsika letsy izy zao a! Bandy sarom-bavy tsy. Ao raiso rabainina ry zalahy, raiso. Io indray lesy elah Razoto sy. Efa hitantsika letsy izy foka izay a! Alefaso e, alefaso! Miady mafy elah Rasoja a, miady mafy elah! Alefaso! Ok lesy e, aleo fa tsy mankaiza io e, alefaso lesy e! Ah! Zay, zay. Ary midina amizay lesy de ndao hiala. Haingana lah letsy e. Efa tafidina aho e. Ary nankaiza lty ny satrony sy ny solomasony Razoto a? Ny cache bosy tsy koarina tsy misy tsony aza aloha. Andao entina amizao lesy e. Ka tsy hitako. Tsy misy handany fotoana hijery an'izany tsony aho ka. Fa fa zao lesy e, atao ahoana lty ty bandy-tsarim-bavy ty e? Aa, andraso fa aleo hanaovako azy e. Fa inona ny antony namadihan'i lahy anay aloha e, an? Aa, za lesy tsy namadika an'izany. Namadika lahy e! Vao saika ho any amin'isa anie nge za teo e. Ela be zany rangaha fa zany tatazo azy. Maty lesy ah, maty. Mbola mandainga ihany lah, mbola mandainga ihany. Oka lesy hanaraka an-dRabainisa ange fiafarako raha izao e. Zany koa lesy ny fahafatana bainina. Andao hiala amin'izay ry zalahy fa efa torana io ah. Tsy hain'lery ngamba hoe ohatry ny ahoana izany bandina ambavamamba izany. Ao ampibabeo ahy amin'izay letsy Rabainina a! Ataovy ohatran'ireny hoe marary entina any amin'ny hopitaly ireny. Fa ahoana ity trano mikorontana be ity ry Lobokely a? Lobo kely a! Lobo a! Eh, fa nisy inona re tato re razako? Ambony ambany ny latabatra sy ny entana rehetra ato an-trano. Lobo a! Lobo kely a! Ry lanitra ô, fa, fa tsisy ve itsy mitsirara be itsy? Lobo a! Eh! Fa nanino ny tena e! Lobo a! Kay! Hay! Fa naninona ary bebe a? Fa naninona teto tena e! Inona ny zava-niseho tato an-trano? Ndry! Ary ahoana io tohatra io? Iza no niakatra tao? Iza hoa? Andraso aloha ry bebe a! Fa ahoana e? Tsy avelako ho vitavita mora izao a! Nisy nanafika dia lasany any le fatinao tao. Faty inona? Ny vadiko no lazai-tena fa faty! Hum! Oka re ry bebe a, za nge efa nampinanin'ny leroa teo e! Nahazo ahy teo aho rehefa tsy fidiny. Tsy raharahako fa mahita tena raha tsy eo intsony ny vadiko. Lety e! Tena anti-belona io indray ve no andrahoana ahy eto e, han? Ndry! Toa mba miseho ho avy teny izany? Ataovy rangahy izay atao tena fa miandry aho. Vonoiko tena dia adolo ny fananantena. Sady efa zay koa nge ny tanjon'izany banjo e! Mazava amin'ny tena ve zany e? Handre gaga andreneniko. Zany ve tena mba mpivavaka? Tsy afera-teny zany ry le mpamosavy vavy ty a! Loza, loza fa mitady vehivavy ty. Andraso, andraso hiakatra kely eo Ambalamena dia ho hita tena tsara ny azo Ataovy zay ty. atao tena e! Soa fa tsy afa-mitsanga ny tena, ary azoko atao amin'izay anaovana azy. Fa mialohan'izany dia zerako an'ity tohatra ity tena hanampy an'io efa mahazo teny io. Aa, oka re ry bebe fa. Bebe a bebe. Enao nge reveko e. Bebe inona? Inona an'ity? Zay, zay fa torana. Mono tenany io manomboka izao. Tsy mahalala angaha? Ary aleo hiakatra ao amin'ny valamena handoka ny kalamanja. Tsy maintsy tafaverina eto ny vadiko indray alina. Itsao mafy lesy Raseta fa tra maraina aty andalana aty ihany tsika raha zao no mitohy a! Ngaly ty izy ty vitan'izany fotsiny a! Lalana ratsy be ty ve no alefan'lah mafy tsy hanimba zavatra ry ty ry bainina? Haingana fa tsy. Sy ato milamina ihany kamba ry bainina fa Za zay tonga gaga. ihany no arahabaina a! Sao ho taraiky fanindroany aty indray ka ho loza a! Zara aza hita ihany ny entana. Na mijanona fotsiny letsy ny fadio fa sao dia ho lasa mpamosavy aty indray rabainina. Henjana koa aloha ireny e! Nina tsy vina mihitsy raloba. Ka bandy manao zipo ko. Olty efa firy aloha zao a? Efa amin'ny valo sasany alina izao a! Raha tsy mijanona mihitsy tsika dia mitontona diva raina any. Oay lety e! Mbola misy hohanina be zany ry dada a! Sa ahoana fahitan'lah an'izany Rasety? Ialahy zao no mitondra eo. Mbola misy mihitsy aloha izany e! Lalana rahateo koa nge lesy ratsy foana aloha hatreto e! Eny e, izay any aloha any aloha mbola tsy hay e! Miomàna amin'izay fa ho tonga ny ora. Andraso arehitra ny emboka manitra. Zay. Aiza ny vadin'ikala mantsy ho dokafana hibaiko azy. Avia tena fa hanomboka ny lalonana ary ty ah! Tsy maintsy ataom-badin'ny tena tonga aty an-trano ny vadiko. Lany angaha lesy le revy ao aoriana ao no toa mangingina tsika izany a? Hum tsisy revy lany zany ato a! Gaga mantsy ko. Mbola bobaka be ato ry dada a! Zay mitsam koa ne ny tena mihinana fa radadatoa isan'olona fotsiny e! Sady tsy miteny no tsy mivolana. Maty ve le tsy hiteny fa le ty koa. O o o o o o ry zalahy! Vonjy aho e! Eo aloha Raseta. Fa ahoana ry ty e? Iza le teo an? Rabainina ry ty a. An? Ataovy sérieux koa letsy a! An? Rabainina! Rabainina! Maty ve nareo sa velona e? F'ialahy ve ry ty adala a? Ary ahoana koa Rasoja mitolefika io ry ty a? Torana indray letsy io. Mbola aiza izany ry le tsy manjary reto a! Ny vadiko no tsy aiza tenisa miaina. Soa fa hita eto amin'ity fitaratra masina ity ny zava-miseho rehetra. Inona hono izany ataony izany? Ndry, toa torana sady naray carton e! Alefa ihany akia ry Manja a! Aza melana raha tsy tonga aty io vadiko io. Mihomehy ny roa sisa tena dia miainga ny sambon-danitra. Mahatoky an-dry Rasoanala. Soja! Eh! O Rasoja! O ty e! Ahoana lesy e? Fa ahoana lahy ty? Eny hoa, ahoana lahy ty? Hein? Ahoana amin'ny ahoana e? Oay! Io le ty a! Niomeme be le faty teo. Sy mangina letsy f'elah ve vehivavy a! Sy! Bandy! Tena resaka matotra anie lesy zany sady resaka misy volombava e! Mba kôzy aho raha hijanona ato intsony. Je- Jeren'i lisany fa mihiratra be ry ty ny masony a! Aiza e? Oay lety e! Fa fa ahoana tokoa letsy izao Raseta a? To- Mihiratra ho azy toy nge ny mason-dRabainina e! Ka za koa aza ange lty mba gaga e! Tena mahagaga a! Rabainina! Rabainina! Fa maty ve nareo sa matory e? Any hoa! Jereo ange lty fa mikipy ho azy indray e! Ahoana lty izao an? Tena tsisy azoko mihitsy ange lty e! Aa! Rehefa tsy hamaly ianao Rabainina dia ataoko amin'ny fanaovana azy a! Tsy mahay maty tsy. Maty ve nareo sa matory hoa? Tsy calme ihany aloha ialahy Razoto a! Calme ialahy aloha! Sao dia mba mila toaka letsy lery a! Tsisy an'izany letsy e! Zany rangahy tatazo rehefa tsy hiteny ah! Tsy mahalala marary tsony hoa io fa calme ialahy Razoto a! Inona ary ty ataon'le ty? Fa toa tsy mihetsika tokoa lty e! Za gaga ny lako! Oay le ty e! Mama! Io lty ry Zoto a! Za rangahy tsy hatahotra ah! Tsy hatahotra ah! Manginy ty! Zay efa nijanona ka! Nijanona! Tena nasian'le mpamosavy iny zavatra ty tany tany anatin-dRabainina tany ah! Tena mba kôzy e! Tsy feo any mihitsy le teo a! Dia ahoana lesy ny atao a an? Inona no ataontsika an? Aleo amikirako eto ty fa alaivo le kofehy mahazaka ao anaty malina ao haingana lisany e! Haingana lisany mitsamy ato hamatorana an'io! Tsy maintsy ho avy haka an'ity eto indray mantsy iny mpamosavy iny! Ok ary lesy a! Andraso ary! Dry! Fa tortorana indray letsy le vendrana ity sy bandy tsy. Tsy tahaka ho any letsy fa matsiravina koa io a! Sarim-bavy tsy. Iny rangah nen'lah raha sosotra aza zany! Huh! Tsy mba namana mihitsy lery ka! Io fatorana indray le ray. Rahoviana re ny andro vao haraina e? Dray aman-dreny sy sarikala manja. Rehefa mivoaka manenjika ny tenisany re dia ho avy aho hisoavaly azy. Tsoahako daholo ny lela tenisan'ireo. An! Ty lesy Razoto a! Ty lesy e! Tairo aty ary e! Ary miakara ialahy dia ho ampio aho! Eny lesy a! Tsy maintsy ahopantsika mivata amin'ny fiara iray manontolo ity sao lasa eto. Dia vatory tsara ny valahany dia aidino mankany ambany fiara any ny tady lafo za hamatotra ny tendany sy ny tongony a! Ary haingana lalo etsika a! Eny letsy a! Avy eo tsy misy mivoaka amin'ny fiara intsony tsika a! Eny hoa, ok lesy a! Zay, vitako ity fa aleo ahidiko any ambany fiara amizay ary e! Tsy ilaiko mihetsika eto intsony ianao Rabainina a! Sa tsy te hody any an-tanindrazana? Zay! Vita aloha iny ny tongony. Sady mafy tsara. Ary aleo ny tendany indray no didinina tady dia ampazahoana ny ilany sy ny ilany. Zaho Di. Ary inona izany mihetsiketsika ato amin'ny tendany izany? Ha! Tena misy zavatra hafahafa ato a! Raseta! Ah, andraso aloha lesy fa kely sisa, efa kely sisa dia vita. Haingana lahy fa misy zavatra tsy matiko lolo letsy ato ah. Inona letsy ah? Io, io fa mihetsika. Fa iza lty zany ah? An? Calme lahy fa manomboka koboko lty ty ah. Fa ahoana e? An? Aleo tonga dia lerako ny totondry. Manginy ty e! Kay! Ay! Ohatry lty e! Fa ahoana lty zany e? To, to feona ramatoa indray lesy a! Tsy taitra elah fa tsy maintsy fantatsika eto zany anio e! Soa f'efa tsara fatotra ity. Jereo! Jereo an'lah, io fa mihetsika. Sady mihetsika koa Rabainina. Tena ty zavatra lavalava atao amin'ny tendany ity lty no mampihetsika azy a! Oh ka lety e! Dia ahoana lty io Razoto a! Ka tsy maintsy esorina ao amin'ny tendany ao letsy io a! Jereo fa mitady handeha fa tsy afaka. Hum, soa ihany aloha fa mailo mialoha tsika e. Zay mihitsy. Tonga rangahy dia arony ny vavany dia sintomy tao io ah. Alefaso lesy a. Dray-dray-dray-dray-dray-dray. Fa ahoana e? Tena tsy sahan'izany kosa raha zay ah. Raha tapahana eo ny tanan'lah dia ahoana? Hum, andraso teneniko. Mialà ianao tao ah. Mialà tao. Eh! Mialà ianao tao ah. Tsy hiala zany! Any ary tatazo e! Zay indray! Le rafotsy be tsy vanona iny lty zany e! Zany feo zany ve de vaovao amin'lah? Eny tokoa lesy razoto, tena marina izany e! Mialà hoa ianao tao an-tendan-dRabainina tao a! Tena miseho mafy loha le ty ry seta fa alaivo daholo ze toaka sy tsaky sy osy rehetra ao amahanako azy a! Haingana lah! Aoka re! Aoka re! Aleo fa hiala a! Fa toa mibaradaka lty e! Nefa ange toa vavan-dRabain'ny lisany no miteny e! Fa ahoana mihitsy lty izao Razoto a? Tsy fahaizany daholo lesy izany e! Haingana lah Raseta a! Ay, ndraso, an, reto, reto ary lesy a, an, reo. Ohaka ry lekely reto a! Aza atao tenizana zao re bebe soanala e! Ka nitady ho fety tsinona ity ka! Mahalala ny fony tiako tsy mivoaka tao! Makala bar à pince de sokafy ny vavan'ity Raseta, haingana lah! Ok lesy bainina a! Aiza ary e? Aiza? Ao, ao tonga de sokafy za handraraka azy. Oh aiza ny tsy hivoaka ao io e! Tairo ary e, tairo hum. Ao! Sotroy ny toaka e, ao! Ok, mivoana e! Hein! Tsy mety mivoaka ry ty fa composeo amin'ilay tsako sososy amin'izay aloha jerena indray a! Mivorona e! Vaivaka ry ty a! Mivorona e! Hivoaka e! Tena katry a! Katry tanteraka! Katry mihitsy ko! Razoto a! Jereo, io manangasanga amin'ny vavany io letsy a! Io e! Zay le ty e! Hitan'lah ve? Ty e! Hay ity bibilava be ny tao. Ino hoa? Aiza ty ny antsitsakin'ny lahy iny aloha anaovako azy Raseta a! Eto ty! Iny ary, iny. Inona ity e? Zay. Vita ny aminy. Tena nisy feo henoko nikasa nidoboka tao ambony tao. Mety kala mpamosavy tsy vanona iny angamba izay. Ary ity za moana tsy miteny intsony e, dia ahoana izany ny amiko? Lobo a! Lobo kely a! Inona ny ateny e? Oadray marina! Taona aty iny a! Tena marina ve? Andraso hoe tezitena. An! Ahoana? Iza? Dada! Mama! Tena afaka niteny ihany aho fa tsy moana intsony lety e! Lobo kely a! O ry zanako a! Zanako a, zanako! Andraso aho hitsangana eto dia haka fanoto hanaperako ny an'i kala tsy vanona ity. Ireny hono mantsy no tsy maha-mahery andro azy. Ahita tsara tena an'io e! Ah! Ty eto le fanoto. Ary aleo ndeha ho any amin'izay. Lobo kely a! Lobo kely a! Ouh! Alao hery ry ty a! Ho avy e! Aleo aloha mody aferina ato aoriana ato aloha ity fanoto ity. Aninona? Efa, efa kely ry ty ny aiko fa aza dia manata-bava. Mbola aiza ny azo aty ny? Nisy namono ry ty kalamanja kely izay nampitondraiko ny heriko rehetra. Maty aho fa mbola hiteny kely. Fa ny nanova tena ahy moa moramora. Izao ry Lobo a! Henoy tsara aho. Aleo aloha mody aloha rangahy sao hamindra ny fananany amiko izy e. Mihaino anao aho ry Bebe a. Izao ry ty a. Mihaino anao mpanompon'Andriamanitra. Tsy hahateza intsony aho fa raha tonga eo ny tompon'ity trano ity sy ireo fananana rehetra atsasy an-tanàna ireo dia mba ilazao izy hoe Misaotra hono hoe tamin'ny fanampianareo an'i Bebe Soanala fa niadana izy teto e. Inona ity lazainy ity? Taraiky any amin'ny faritany any mantsy ny tompon'ity trano ity noho izao aretina choléra varice izao. Dia izaho no nasainy niandry ny tranony teto. Tsy tolam-potoan'ilay elah zany sao dia efa nodarohan'ilay tsy vanona naka razany ireny. Hay tsy misy an'ity reto harena ireto. Lety e! Zany raha any am-patana! Vita tsaratsara teny zay. Zany fa nanantena lainga teto hatramin'izay. Hay olona fadiranovana tsy afaka mihitsy ity. Lety e! Tena diso kajy lesy ialahy Ralombo kely a! Hay fananan'olona ity fa tsy an'i kala tsy vanona ity. Ary hiala eto izao dia izao sao hisy hahatratra ka higadra ka. Tsy maintsy hamonjy an-dry zalahy akama ireny aho. Hifona aminy aho rangahy fa tsy hitako izay atao ety. Tonga lesy dia lasa izao ry lobo kely a. Fa ahoana no tena zava-niseho teo ry zalahy a? Nareo tsy mba namana amin'ny sarotra mihitsy ko. Mampite handako be lesy ity bandy ity ka. Ohatran'ny vehivavy ity elah fa tsy bandy zany mihitsy akozy e. Aza mba atao an'izany lesy ny kôfa moa fa tsy. Tena marina ange lty izany e! Sao dia mba nisy nandako tampoka kosa ary ny bandy e! Tsy mino mihitsy ny saiko hoe izaho no saro-tahotra noho ialahy lty ry Raseta a! Ialahy aza tsy efa impolo nitorana teo? Sa lty impiry izy teo Razoto a! Dia tsy haiko intsony lesy e! Hitan'lah izany e! Vao misy zavatra miseho kely dia mitsipaka. Dia ohatr'izay foana lah! Ohatran'ny olona manana aretina mifanintona letsiko. Mahasosotra tsy. Raha tsy izany ve lesy nomeko daka tsaratsara le ry teo iny na dia efa torana aza? Mampivoa torona. Fa tena marina daholo ve aloha ny lazain'i laisany teo e? Sao dia mba mamorona kosa ary laisany e? Mangina rangahy lafatra. Aa calme elah Razoto a! Akamantsika foana io fa maiza elah manindry fo. Oay ty e! Fa ahoana? Variana tamin'ny isany koa dia lasa tany an-tatatra ny pneu. Zao ty mipatindrina fotsiny lesy. Dia ndao hidina Rasotra zany fa tsy afaka raha tsy asiana zavatra maina ao a! Mipetraha lesy elah Razoto a! Aleo zany ny hanao anazy irery a! Mba hanonerako ny zavatra nataoko tamin'ilay samintsamy izany e! Ohatran'ny tsy zakan'ny foko mihitsy lesy hoe za no nanome fahasorenana ny bandy akamako izany a! Indrindra izy ity kandra zaraina mitovy tsara ny vola azo fa tsy hoe nenahy betsabetsaka na nenlaisany. Aleo lesy za rery nidina nanamboatra an'izany ka. Mba resaka lesy nenay f'inona ary ty e! Iny ny dinja a! Dia iny koa ny câlin an'lah dia ndao lesy hiasa tsika a! Ok letsy razoto a! Ndao ary e! Aza mbola hetsika aloha fa ao anaty rano mihitsy ny pneu antsika a! Io letsy Rasoja avy leo any an-kafa aloha io rano io a! Zao, zao. Aha, ohatr'izao. Ah, iny ary e. Ary aleo hibatako bainga eto atao aoka. Opa! Ao amin'izay Raseta a! Eo aloha fa vao mainka milentika izany an! Andraso vetivety aloha a! Izy iny! Oh, vonjeo! Vonjeo e! Za ihany zalahy, Ralobo lesy a! Hay mbola elah indray! Zany ndray rangaha tatazo aloha. Ay, maty aho lesy a, maty. Jeren'lah io akamana itorana io no nataon'lah. Mifona rangaha, tena mifona marina e. Aa, calme elah Razoto a, avy aloha lery fa inona ary ty e, shh, ny an-dRasoja ange ny akanjo sany no mahatorana azy ohatran'io e, mahatsiaro tena ho azy eo lesy io a. Ka tsy reveko rangaha ny fikan-dRalobo a. Olo ty ry Zoto a. Ahoana e? Tsy hita ange ny fatin-dRabain'lisany raha tsy nisy an'io bandy io e. Dia izany ve dia mbola hamonoan'lah azy ihany ka an? Tsy azoko mihitsy ialahy ty ka. Marina tokoa letsy izany Raseta. Izay nge hoa e. Azafady letsy Ralobo. Ao raisiko ny tanan'lah dia mitsangana lah. Misaotra lesy a, ary mbola misy rivo kely ve ao? Tena fitiavako an'lisany nge no nanenjehako an'lisany taty e. Hanaraka an'lisany e sy Rabainina. Aiza zany ry zalahy a! Fa ahoana ry zalahy? Fa nisy inona e? Za lesy nanaitra an'lah teo a! Aa, nanao ny fomban-drazana e, nanao ny fomban-drazana. Ka. Ralobo lesy no nahatorana an'lah teo a! Aza miala eo letsy zalahy. Tena kivy amin'lah ity ny firenena mikambana Rasoja. Tena marina. Oh, ka kosa lesy le. Oay, misy miantso lesy zany Razoto a. Raha totoa anay indray lesy ity. Ka raiso ary e. Allô? Ahoana totoa? Aa, efa akaiky izay ka. Ratsiratsy ny lalana dia somary taraikiraiky. A? Efa eto amin'ilay tetezana somary efa ratsy io e. Zany? Aza matahotra fa efa akaiky ny fatin'i dada ka. Fa zao ry totoa. Nahita akama iray taty an-dalana izay dia lasa efa-dahy izany izay no nitondra ny fatin'i dada a. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Mitondra faty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatrana Saina. Ireo nanome aina ny tantara. Louise Ravelosoa. Niaraka tamin'i. Sinez. Faly. Aina Ranaivojaona. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Andrika. Nana tontosa maningotra. Mitondra faty.